Raha tsapanao fa hoe tsy ampinome Tsy mahatsiaro faly izy fa manana anao. Manaona daholo aloha izay mpanaraka an'ity fandaharana kely ity. Tsotra ny fiantsoan'olona anahy izany amin'izao fa ny tena anarako Randriakoto Andriniaina. Andriniaina ny fiantsoana anahy. Ilay anarana hoe Tsota tamin'ny fony mbola kely moa izany, fony izay dadafaranay izay, dadafaranay izay efa mpanome anarana, mpanome anarana an'ilay cousin cousine rehetrarehetra ireny izany dia sendra mifanitsy ny vava ilay izy dia hoe Tsota. Tsy mbola mpanao mozika akory tamin'izany aho. Dia taty aoriana moa ilay izy efa tao anatin'ny sehatry ny mozika dia noraisiko satria akaiky be koa ilay anarana mora tononina. Mety amin'ilay mozika ataoko koa ilay izy ohatran'ny hoe tsotra ohatran'ny hoe zavatra mi-flash kely tampoka izany ilay izy dia raisiko dia tsotra hatramin'izao tsotra dia mbola tsotra. Mandeha avy any Ambalavao Fianarantsoa avy any aho. Tanindrazanay eto Antananarivo fa nipetraka tany foana izahay Ambalavao Tsimparihy. Code postal 303 any Fianarantsoa any. Niakatra taty Antananarivo moa aho afaka BEPC tamin'izany dia lasa nipetraka teto aho. Zay zao telo mianadahy, manana manana zoky lahy, manana zandry vavy. Vao nahavita fianarana, vao vao haingana mihitsy moa zany vao fianarana momba ny fitantanana, mbola tsy manambady, manana sipa, manana sipa tsotra. Manao jeu, jeu vidéo, indrindra fa baolina, mba manao sport koa, manao basikety, mijery documentaire, film, tia manala azy. Ohatran'ny tanora rehetrarehetra ihany rehefa mba mitafaraka amin'ny namana afaka misotrosotro na ao amin'ny fianakaviana ary afaka atao koa misotrosotro, dia mifoka sigara, mifoka sigara, sigara. Za tsy de mazaka anle fruit de mer a. Ny tena tiako gasy ngambany potikena de asiana rôti sisa na potikena sy poivron na potikena sy tsaramaso fa mba asivo totokena kely ihany eo akaiky eo de ranon'ampango. Vao kely aho dia efa tia mozika e, tia miheno ary tia manoratra, manoratra singaniko manokana satria manoratra kokoa zany no tiako an, hita amin'ny mozikako amin'izao zany hoe resaka texte kokoa ilay izy, dia ao anaty fanoratana surtout zany anatina rima, rima io no anaporofoko mety hoe ny mety hoe ny fihetseham-poko, mety hoe ny hafatra tiako ampitaina, tiako zany raha mba hoe libre e, mozika ataoko zany an. Ahatsapako tena fa hoe malalaka. Nisy concours zay, concours resaka rap le izy, resaka freestyle, tao Madarel tamin'izany. Anisan'ny nandresy aho, finaliste. Nanomboka teo amin'izay no nanao sonia tao amin'ny trano mpamokatra Gasy Boaty aho. Taona 2013 nidirako tao anatin'ilay sehatra matihanina zany. Ianao tsy hanenina Fa amin'izao ara toa tsy hitahita Tsy be rendrarendra na tsy miraharaha Fa miketrika ambaravanao volamena Mahaleo anisan'ny mba vazovazoana koa zany rehefa mba manalanala kely miaraka amin'ny akama. Dodo sy ny tariny, dia raha vazaha indray izy dia mitaingy, mitaingy no tena maherihery tsara ireny. Tsotra, tsy zaza ny hoe toty izay hitandry. Nisotro aho zany, tonga teny ambony teny le izy, lasa faly loatra indray aho, de tsy tadidy, tsy manaraka, tsy manaraka temps, tsisy nandeha amin'ny laoniny le izy, de anisan'ny fahatsiarovana ratsy fa nisy ray nanamarika anah tao Moramanga, tsy hoe ratsy le izy fa nampiomehy, de zany no niditra farany, mbola tsy vita le hira de misy somary lavadavaka le estrade, raikitra, raikitra tao ny kiraro, raikitra teny ambony teny de niraikitra tao ny kiraro. Dia mody mitapy aho zany, mody mitapy aho, mihira ihany aho fa za io tsy mihetsika intsony zany fa za nefa mihetsika be rehefa eny ambony scène fa nanan'olona anah le vezivezy be, de tsy mihetsika intsony aho zany fa nandrasako vita mihitsy le hira, tsy fampisintomana atao ny tongotra. Mba ho tafo eh, hiketrika satria. N'inon'inona mozika ataon'ny tsirairay avy, na ohatry ny anay na tsy ohatry ny anay an, dia hajain'i Tsota daholo ny safidy rehetra rehetra. Tian'i Tsota koa izany raha mba hoe manaja ny safidin'ny tsirairay mpanao mozika tsirairay avy ireo. Fa samy hafana ny harena, ratosoa antsika rehetra rehetra. Dia aza dia variana be amin'le zavatra ao amin'ny Facebook eo fa lasa taraiky amin'iny e. Zay. Tsy hoe matoky tena be za fa io ne raha vao sarotra aminah de mety ho sarotra aminao. Raha tsapanao fa hoe tsy ampy nomena, tsy mahatsiaro faly izy fa manana anao. De zao de zao, zao. Za tsy mandatsa lah fa ny fitia tsy mba asa aminah. Tsy reo zao fa nohionany am-po ze mba volana de very very very. Tsy afaka ho alanao zebra dôly ze tianao, ze tianao, ze tianao. Tsy afaka ho alanao zebra dôly ze mety, ze mety, ze mety. Raha zeb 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 raha hoentina zeb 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 raha hoentina zeb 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 raha hoentina zeb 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 zeb. Ka aleo ilamina fa zainge ny tompony anay, zainge ny tompony anay, zainge ny tompony anay. Aleo ilamina fa zainge ny tompony anay, zainge ny tompony anay.